Andriamanitra ho tompon'ny lanitra ary Andriatompo tompon'ny tany. Dia efa mitazana miakatra Andriatompo mahita ny lanitra tsara tarehy, mahita ny volana makintana sy ny sahala amin'izay. Rehefa mitazana ny tany Andriamanitra mahita ny tany mahafinaritra, misy rano, misy ala, zavamaniry, biby isan-karazany. Dia Andriatompo nitsiritra ny lanitra moa Andriamanitra nitsiritra ny tany. Dia farany nifampila-kisa teo dia velogna ny ady. Andriamanitra tagny ambony nandatsaky ny varatra, Andriatompo taty ambany nisondrotra ambony dia nanjary nagniraka aty ambany dia nahatonga ny tendrombohitra sy ny hisondrotra hiakatra hanafika ny lanitra. Samy tsy nisy resy izy roa dia farany nanao raharaham-pihavanana. Inona ary raharaham-pihavanana atao? Aa andao amboatra aa satria ny olombelogno mbola sa nisy dia namboatra olombelogno izy roa. Dia Andriatompo namolavola tany ary Andrianagnahary na na nagnisiagny azy. Rehefa maty indray nefa ry olombelogno hiadiana dia hoe aa ho ahy ity Andrianagnahary Andriamagnitra fa iaho no mba nampisiagny azy. Aa ahy ity hoy ny Andriatompo satria eto amiko eto io. Dia natao indray ny fizarana dia Andriatompo nanao ny vatagna, nanagny ny fatiny. Andrianagnandriamagnitra nanao ny aigna, nitondra ny aign'naka agny an-dagnitra. Dia ino no ny maty, ny aigna io no lasa miakatra agny an-dagnitra fa ny vatagna levogna eto an-tany.